dia faly miarabatsika any antokantrano indray ato anatin'izao fandarana manokana izao faraparan'ny volana itsika zoma 26 martsa ihany koa kandida ho hiatrika ny fifidianana solombavimbahoaka no hiaraka amintsika misa roa izy reto a dia ty izy izany faharamboasalama Emilien kandida avy amin'ny antoko tim izay laharana fa efatra amin'ny bilita atokana ary izy dia milahatra ao anatin'ny boriboritany fa efatra vatoka via kosa andriamatoa andriamampandry totosoa kandida avy amin'ny antoko tima ihany koa laharana voalohany kosa ao amin'ny boriboritany fa enina eny ambomanarina izany dia faly miaravanareo tompoko faly miarabanao njaka sy ny teknisiana atao amin'ny tv plus a dia miarabanareo mpijery sy mpanaraka ny tv plus na ito toerana na ny ivelany ya zao moa zany nareo vao miakatra eto amin'ny platoan'ny fandarana manokana rehetrretra mbola hiverina ihany a mandritra n'izao mbola fampafantarana kandida araka nyvoafaritra ny eo anivin'nyseni dia afaka mampafantatra tsara ny mombamomba azy ny kandida fa kosa tsy afaka ny miantso ny mpifidy mba isafidy azy na ifidy azy izay aloha dia tsara faritasika ety ampiandohana tsara tompontsika avy atao amin'ny kandida raha mbo salama Emiliano makasika izay fampafantarana mombanao izay ho fantatry ny vahoaka mpanaraka antsika misaotra anjaka raha mbo salama Emiliano anarako a ary miaramila manamboninahitra ambony tsy aperinasa intsony a raha ny fiteny azy moa zany dia officier retraité ary officier en reserve zay efa nytanyny anjany andraikitra ambony atao amin'ny tafika malagasy a lefitra faharoan'ny ny lehibeany etamazor général ny tafika malagasy tao amin'ny andehan'ny fahafolo no voaka ary nanany atao hoe nanolo tena ho anytanindrazana na vitany 8 taona atao amin'ny tafika malagasy a dia tsy nijanona amin'izao a fa rehefa nanao anytanindrazana tamin'ny voalohany a dia aloha atao anytanindrazana mihitsy ny fiainana ray amanontolo a dia lasa nanao politika angamy filaza azy a ary nanolotra ny ny ambiny kely zay sisa atao amin'ny fiainana zany a anaovana anompona ny Anantananarivo a zay natongao lefitra voalohany be ny tanàna ary rehefa nijanona lefitra voalohany be ny tanàna dia zao a nampanatsony olona ary tonga tohatrany olona nanatona hoe mba tena jereo ny 4e arrondissement fa tsy itsony a raha voalohany 4e arrondissement tamin'ny nidirandramatobe ny tanàna tao a dia lasa miemotra izy zao a noho ny tsy fisiny la fiaramiasa teo amin'ny solombavamboaka teo aloha sy ny tanànana Tananarivo dia zay zany nanosika hoe ndeha anao latsaka solombavamboaka ao amin'ny boribory tamin'ny fahefatra avy amin'ny antoko tima Tim 25 azy ombaniny miaraka amin'ny filo Marc Ravalomanina tiako tsindrina eto a fa avy any amin'ny bazy miala ary tamin'ny primaira natongavako teto a fa tsy araka le fitenenina hoe candidat parachuté fa nandeha ny primaira natao tao amin'ny quartier général ny sivy menata zany no faninana dia zany voalohany ary tao anatin'izany fa sivy zany ao anatin'izay sivy zay a ny kandida teo aloha député teo aloha zay fantatry nyle félix a dia tao anatin'ny tima iamo kanefa raha araky ny discipline parti dia tokony tsisy anao izy a fa noho n'le indiscipliné moa izy a tsy manaraka ny discipline du parti a dia lasa anao indépendant dia eto zany dia mafisiko fa zaramosalama Emilien sy lisitra miaraka amiko any a no kandida ny tima 25 a natolotra idady ary nahatsotrany ny filoha Marc Ravalomanana ary nahazo ny taratasy attestation d'investiture soniavina ary izay nekeny ny tany amin'ny ovek ya anisan'ny miaraka amintsika ihany koa ny kandida larana voalohany avy amin'ny kandida tima eo anivon'ny boriboritany izy koa zay faninana eo amin'ny boriboritany fa enina andria mampandry todisoa fampafantarana kosa ary a anao ho an'ny mpanaraka antsika ka miarabanao a ary miaraba ihany keo a ny vahoaka malagasy rehetra indrindra fa ny vahoaka ny mbamanarina zay fantatro fa manaraka akaiky a izao fandarana izao andria mampandry todisoa mpampianatra mpikaroka eny amin'ny oniversité ary voalany doyen na soja be ao amin'ny faculté économie gestion et de sociologie farany teo a efa ny tanandraikitra ambony a teto amin'ny tany sy ny firenena efa tale general ny ministera ny fanabiazam-pirenena efa be ny tanàna koa lefitra faharoa ny Antananarivo renivohitra ary zao a kandida ny atoko tiako Madagasikara zao zany a ao amin'ny boriboritany fa enina na tonga ny tena
ho candidat dia ny voalohany indrindra noho ny fahatokisan'ny filoamary karavalomanana izay sorana manokana izay name ny fahatokisana anay tao anatin'izay ary ny faharoa manarak'izay koa dia noho ny fangatahan'ny vahoaka nambomanarina izay fantany fa mila olom-baovao ambomanarina mila tanora na vita manana traikefa izany hoe olona mahavita azy ny ilaina dia betabe ny vahoaka nambomanarina izay ny antso hoe mila tsahana ao izany hoe ny fanotso tamin'ny fanendrena nandriamatoa président marakaravalomanana ny fiantsoany vahoakana ambomanarina ary ny fahatelo ihany ko a dia isaorana manokana fa ny distime ny fokotimma rehetra ny mpanolotsaina ny tanàna ao izay monina ao boriborytany fahinina dia nanolotra ny tenanay a ary izay ny mahatonga ny ambomanarina lamima tsara tokana ihany a ny kandidatima dia ny tenanay zany a miaraka efatra menada ny zano loalisitra ny faharoa lisitra dia ny delege homera andriamatoa fehizoro ny troisième lista dia ny député teloha madamorasy izay sorana manokana ny fanetretenany fa tena ray aman-dreny tokoa ao anatin'izany a ary ny fa ekevatra dia monsieur lalaina izay mpanolotsaina an-tanàna ary filohan'ny jeune tim ao ambomanarina ny lista anao tsy voalaza hoe izavy izy teo ny lista zany a dia loha lista moa zany a dia za ko Rambosalama Emilien ny faharoa dia monsieur Ramarchand de Landria zay lehibe antsena a Anosibe a ny lista ny fahatelo a dia Rakotoison Jean Arsena zay mpanolotsaina ny tanàna Antananarivo a eny Anosipatrana ary ny fahefatra dia rahalahy zay Ezekiela rahalahy Moria mpanolotsaina tanàna Antananarivo avy eo Madera Namotana. Ya hiatrika araka ny fanambarako hoe hiatrika izany ianareo a ny mpifidy ho amin'ny fividianana solombavoaka izao a tsy mbola ao anatin'ny fafahana milahytsika ny fividianana fa naizana tsana inona ny tombony ho anareo a satria azo atao izay fampafantarana izay a inona ny tombony ho an'ny vahoaka eo amin'ny boriboritany misy anareo a raha ohatra ka misafidy anareo izy a nareo izay kandidana tolotry ny antokotimina misaotra njaka amin'ny fanontaniana ho an'ny boriboritany fahefatra zany a candidat olom-baovao zany tadiavin'ny olona amin'izao fotoana izao a candidat olom-baovao a manakaiky andry zareo a miaino mahalala ary mahita tsara ny fiainan'ny vahoaka eny amin'ny eny fotony eny ny eny amin'ny boribory tamin'ny fahefatra dia raha jerena dia eo amin'ny valopolo isanjato ny mponina dia eny amin'ny faritra ivatafolo ka izay faritra iva zany raha ntsika malala ny Antananarivo a fa tena mampikaikaiky ny olona tokoa indrindraindrindra rehefa tonga ny fotoanan'ny afiorana zany ka le candidat mahahita ny eny fotony afaka miaino ny vahoaka ary mitondra zany etaetan'ny vahoaka zany any amin'ny anteny mera afaka mimadika an'izany lana ary afaka mitondra an'izany any amin'ny ministera koa zany raha ilaina ny amin'ny anatanterahana n'izany anatanterahana n'izany etaetan'ny vahoaka zany sy anamafanana ny olana. Manarak'izay a dia candidat tsy andeha hijery ny tombontsoany manokana fotsiny a fa tena candidat hijery ny tombontsoan'ny vahoaka zany tiako tenenina amin'izay matsy a dia tsy nisy mihitsiny atao hoe fijerena ny tombontsoan'ny vahoaka tamin'ny kandidat aloha satria ny antony dia tsy nisy mihitsy ny fiara-miasa matotra teo amin'ny kandidat aloha sy teo amin'ny arrondissement tadio tsara fa ny arrondissement sy ny solombavam-bahoaka tsy afaka misaraka fa miaraka foana ireo satria vahoaka amin'ny arrondissement mbo mifidy ny solombavam-bahoaka ary tsy maintsy jerena ny fiainan'ireo olo ireo zay zavatra tsy nisy kamerina zay asin'ny solombavam-bahoaka mijery ny vahoaka izay ary ijery ny tena marary ny vahoaka sy anampiny vahoaka izay a zay ny tombontsoan'ny moazon'ny vahoaka amin'ny candidat Ramosalama Emilien mitondra ny larina fahefatra ato amin'ny boribory tamin'ny fahefatra ho anao kosa indray ary a inona ny tetokony hoe traikefa hozarainao zany a ho amin'ny vahoaka ho amin'ny izay firotsahanao ho candidat ho solombavam-bahoaka izay amin'ny boribory tany fahenina. Ia ny voalohany a dia fantatra ambomanarina fefa nao zavatra be a ny tenanay a hatramin'ny taona maro ary raha tsy ezaka fotsiny amin'ny asa sosialy rehetra eo amresaka ny fampianarana moa dia malala daholo a ny zavatra natao na ny sekoly ara-patsakana zany a na ny sekoly privé ny fanampiana ny fotodrafitrasa maro ny fanampiana ny mpianatra zay tsy manana droit d'inscription a ny fanampiana eo amresaka kily skolaira ary ny fijerena manokana ny ray aman-drenyny mpianatra zay mbola tao hatramin'izay ka hatramin'izao eo koa ny fanampiana ny reo tatsa zay mbola betabe ny tatsa
ary efa natao efa ely izay fanampiana azy amin'ny zezika amin'ny masomboly maro isan-karazany ary eo koa indrindrindra ny tanora amin'ny matanora ny tena dia ny jery manokana an'ireo tanora ny tena indrindrindrindra fa ny tanora ara-panatanjahantena izay fantatry ny tanora ary tena fantatrany vahoakana akoatra izay asa sosialy sy asa soa izay natao izay dia manana an'ilay hoe amboma misaoma izany amboma misaoma izany dia hoe amboma milalao amboma miravoravo ao anatin'izay amboma manao zavatra izany hoe ny fanatanjahantena dia misy ao lalao ringby izay raha ny tanorana mbo manarina rehetra eo ihany koa ny resaka foty ny baskety mivelatra amin'ny petanky ary mahazava-dehibe azy dia tsy mihinona ntsony zao amin'izay lalao ara-panatanjahantena izany ny amboma misaoma fefa misokatra mivelatra amin'ny asa soa sy ny asa sosialy ary izay ny tanyny olona anay izany hoe lasa manao tetezana manao bassin manao maro isan-karazany lalakely dia ataony izany fikambanana izany izany hoe mivelatra ho an'ny rehetra izany izay anisan'ny tombony lehibe izay ny tombony faro izay nanay dia izao ary averika any mila tanora ambomanarina ary zay tanisan'ny zava-dehibe ary mila olona vaovao mijery viana vaovao amin'izany hosolombavam-bahoaka izany izay hoe tena mila olona efa navita ary mila n'izay olona tomady afaka anao ny asana solombavam-bahoaka izay. Ny fahatelo izay mampiavaka ny tenanay ao anatin'izany antokotima sy ao anatin'izany boribory tany fahiny izay dia ny antokotima no nanolotra anay fa fikambanana maro samihafa no miara-miasa kehitriny manohana anay amin'izao fotoana izao satria hitan'ny olona fa olona azo ifampiresahana ary olo efa niaraka tamin'ny vahoaka teny fotiny ary efa namany olana miaraka taminy ary name vaholana miaraka aminy ary izay no anisan'ny hoe tombony lehibe ho anay izany izany hoe efa tsy mifanalavitra ny vahoaka fa niaraka taminy ny osina niaraka taminy ary niaraka ny tady vaholana asoa anambo manarina. Ia anampiana kely an'la vahoaka ny boribory tamin'ny fahefatra angamba dia tsy janona fotsiny amin'le hoe zay fanaony teo aloha kandida anangatanana be fatany fotsiny fa tena kandida hijery ny marary ny vahoaka amin'ny alalan'ny fanaovana asa sosialy ary mba ohatra hoe mba nanany fokontany tsirairay avy fototra afitsasa mitovy mba samy manana an'ireny atao hoe vc publika ireny ny fokontany rehetra mba samy manana hoe bassin fanasan-damarena ary mba hoe mijery ny atao hoe fanaovana ny lalakely zay mamparary ny olona satria raha jerena amin'izaovany tena mamparary ny eny ambany tanàna dia lalakely ary lalakely izany tsy endrasana hoe lalàna ivoaka izany vao atao fa tonga dia fahazon'ny solombavam-bahoaka atao izany zavatra izany izany hoe manamaivana n'la olona ny fotiny eny amin'ny fokontany eny amin'ny vahoaka mihitsiny izany no asamihafa ny kandida raha mbosalamy mile amin'ny kandida teo aloha. Somary iverena kely ihany satria eo amin'la ihanina angamba tsara ho faritantsika ihany satria ny vahoaka moa haintsika ihany na ny fahafantarana ihany koa ny asany izany hoe solombavam-bahoaka izay ohatra ny kandida totosoa zao manana izay fikambanana le hoe amboma misaoma izay efa manao asa soa nyohatra fananganana fotravitrasa na izany ary tsy azavaisana izay fikambanana izay sy ny asa mari ny solombavam-bahoaka izay matetika anaovan'ny kandida sasany ataontsika ny hoe fametsifetsena nga ny olona mpifidy ny amin'ny zaozaozao ndraikitra fa tsara izay hoentina ihany aiza ny anjara ndraikitry ny solombavam-bahoaka araka nefa faritanao teo nikasika an'le hoe tsy vita manangantana fotsiny fa eony koa le zavatra andrasan'ny vahoaka ahoana nampifandraisana zay anako zay misaotranao amzay fantany zay tsara hoe ny vahoaka mihitsy zay tsy vahoaka ny mbo manarina ihany fa mivahoaka rehetra manerana ny nosy ny asana solombavam-bahoaka dia voalohany indrindra dia manao lalàna izy ary mandany ny lalàna zay ny voalohany. Ny faharoa sy asana solombavam-bahoaka dia manara-maso izy ny asan'ny gouvernementa zany hoe manombana izy ny politika mpanjakana ary ao anatin'izay dia tsy vitany hoe mandany fotsiny izy fa afaka mitsikera manatsara ny volavolan-dalàna zay ataon'ny exekutifa ao anatin'izay. Zany hoe raha jerevantsika zany dia manara-maso ny loharano karena zay ampiasain'ny exekutifa ny solombavam-bahoaka zany hoe manandanja be mihitsy zany ny asana solombavam-bahoaka ary akoatran'izay koa ny asana solombavam-bahoaka dia mitondra
ny eta eta ambahoaka ny feo amin'ny vahoaka eny anivony antenimieram-pirenena hoen'ny fahefana mpanatanteraka ao anatin'izay. Zay zany a amin'ny ankapobeny a ny tena asana solombavam-bahoaka ary mazava tsara mihitsy ao anatin'izany lalam-panorenan'izany fa ny fahefana dia misy anankitelo, zany hoe fahefana mpanatanteraka, pouvoir exécutif, ny fahefana mpanao lalàna sy pouvoir législatif ary ny pouvoir judiciaire, ny fahefana mpitsara zany a ao anatin'izay, zany hoe mifandanja sy mifandrindra ireo fa tsy misy avosiva, ary tokony samy anao ny asany zany andrim-panjakana izay. Zany hoe ny fantena mipetraka zany sao dia hoe manao fotodrafitrasa ve ny solombavam-bahoaka ao anatin'izay, amin'ny maha olontsotra azy, amin'ny maha olom-pirenena azy dia afaka manampy izy raha olona, ary zay foana no averiko, raha betabe ny olona manantonanao ary misy zany tsy mihinan-kanina le olona, tsy manana droit d'inscription le olona, tsy manana kitsikola le olona, tsy manana asa le olona, tsy maintsy mikarika anao manampy an'izy ireo, iandrasana homosarena ho faty ve le olona zay anao vao tonga mamangy, fa tsy maintsy izy le veliny ka misy ny azonao atao dia manampy anao ao anatin'izay. Ary zao no tsara azavaiko tsara ho an'ny vahoaka malagasy indrindra fa vahoaka any Ambohimanarina, ary tokony tsofitahana ny vahoaka ny fotodrafitrasa dia izao, misy natao hoe CLD. Io CLD io dia ny solombavam-bahoaka no mitantana azy, ary ny distrika dia manao ny procedura ary administratif voafotsana. Misy vola be io sy tantanany solombavam-bahoaka, misy 1,5 milliard no ampiasaina ao anatiny eo. Dia izao mahazana dia ny solombavam-bahoaka no miteny fotsiny hoe ity no ampiasaina an'la fotodrafitrasa amin'ny lalana amin'ny basin zay tiany atao. Fa ny tena izy dia izao e, tokony misy fivoriana pokon'olona isam-pokontany ijerevana an'izany hoe inona ny marary ny vahoaka, inona ny filana, inona ny besoin miainga amin'izay filana zay, zany hoe miainga amin'la aspiration le attente-ny vahoaka no andrafetana an'iny a ho programme d'emploi. Dia miaraka ianao itianao député rery, fa ianao misy association isaky ny fokontany ireny a dia mba homena sehatra ireny ahafahanao manao la programme d'emploi, satria ireny miara-miosina amin'ny vahoaka dia ireny no mijery hoe aloha zany a ny ary ny laharam-pahamehana dia azono natao a atsy. Fa izao tadidio fa volam-panjakana iny, volam-bahoaka ny CLD, fa ny député zao dia tsorona, ary ao aminay Ambohimanarina zay mbola mpifanindrana aminay amin'izao fotoana dia mizao izao fa hoe zany nanao an'le lalakely atsy, ny basin atsy, Borna Fontaine zany nanao an'io. Ah, fa mitam-bahoaka zany, volam-bahoaka iny, volam-panjakana dia manina zany hoe raha ianao zany nanao azy, tokony volana am-paosinao, fond propre anao, zay anao vao tokony teny hoe zany nanao an'io basin io, zany nanao an'io tetezana io, fa zavitana amin'ny vahoaka volabe no nampiasaina. Ka zay a matoa mbola mahantra ny vahoaka Ambohimanarina sahirana, dia tsy nipaika tsy nisy zay fiarahana tamin'ny fokon'olona isam-pokontany zay a ahafahana mijery hoe aiza no tokony atao a, aiza ny fotodrafitrasa tokony atao a ao anatin'le izy. Ary dia no tsara ho tenena ihany koa ao anatin'izay, ary tsy maninona zany fa mila mangarahara ny vahoaka manao CLD anao, tokony ny orinasa na ny fikambanana zay misy ao an-toerana ao amin'ilay distrika no fournisseur anao aniny, misy olona mahay ao manatana fa le izy fianakavianao vinanto lahanao no manao an'le izy. Dia ilay zavatra tao akoatran'izay tsy mety zany favoritisma, nepotisma, dia avy eo ilay zavatra tao a zara vafita ilay zavatra 2 mois 3 mois dia simba le basin, simba le lalakely, nefa volam-bahoaka nge zany e. Zay zany a mila jerevana, manana profo an'izany izahay, ary izay rehefa tonga eo izay candidat team sy ny tenanay dia tsy hanao an'izany mihitsy, fa rehefa volam-bahoaka ilay izy a dia ny vahoaka no manapaka zany sely dia vola be zany hoe inona no atao amin'io a, aiza ny mararinareo a, dia miaraka manapa-kevitra amin'ny vahoaka zay le hoe dinam-piarahamonina, natao hoe dinam-piarahamonina dia hoe misy fifanekenny vahoaka ao a, ary misy fandraisana ndra andraikitra ny vahoaka sy fandraisana anjara ny vahoaka ao anatin'izay a rehetrazay. Zay tompoko natao hoe fampandrosoana, ka mahazo mametoky any Ambohimanarina ny tenanay, fa rehefa eo tsy hanapaka rery fa miara-mikondoa amin'ny vahoaka, ary zay sitrako ny vahoaka, zay filan'ny vahoaka no atao a ampandrosoana any Ambohimanarina. Ia, mahakasika an'izay a asan'ny solombavam-bahoaka izay indrindra amin'ny asa iry amin'ny tsimbazasa sy ny asa ianao asanao sy ny fiatrehanao olana sedra imponany amin'ny faritra ny finosavidiny.
Zay efa tenen'ny namana depute ny boribory tamin'ny fahinina tao ngamba tsy ho velabelariko intsony a fa napiako alezy fotsiny hoe mana tsy maintsy rehefa voafidy ny lalàna andraikitry ny depute lany eo no manao takitra any amin'ny vahoaka ny mombamomba ny lalàna zay lany teo aho hoe ahoana amin'ny mifitraika an'izany lalàna zany a any amin'ny fiainan'ny vahoaka. Eo manarak'izay a ny amin'le resaka hoe fanaovana fotodrafitrasa, le fanaovana fotodrafitrasa dia ny hotsindriko eto zany a am'le hoe resaka hoe fond de développement local zay hotantana zay ao anatin'ny nisteo ny budget an'ny loi de finance zany a ho an'ny boriboritany tsirairay a de io a dia ho an'ny boriboritany fahefatra ary ho fampiresahana zany a dia zay hoe ny fokontany ny fototry ny fampandrosoana dia any amin'ny mialana amin'ny fokontany a ny inona ny fihinanasa atao a lalakely zavatra rehetra mahasoany olona ny bassin na ny bord fontaine na ny atao hoe ny misahana ny sosialim-bahoaka zany e ka teo aloha nefa zany zavatra any tsy misy fa zay mahafalifaly ny depute teo aloha fotsiny no ataony a dia any ka tsy mifanetana amin'ny zava-misy a iany amin'ny vahoakany eny amin'ny fiainam-bahoaka ohatra fotsiny ho an'ny boribory tamin'ny fahefatra efa misy lalana efa ataon'ny olona hoe manainga zio pisa ataony zao a dia misy ny atao hoe fond de développement local zay omena isa taona omena distrika efa taona zay irahana amin'ny solomavam-bahoaka tsy mety vita hatramin'izao nefa iraha mahalala ny vola ampiasaina amin'izany ny zava-misy a dia izay metimety amin'ny solombavam-boaka any akaikaiky misy ny fianakaviany solombavam-boaka teo aloha any ny zavatra ho ataony a zay tsy misy fiatraikana any amin'ny tena sarabanam-bahoaka fa ny misy le avany amin'ny fotsiny any ka tsy mandeha amin'izay izy a ny fiainan'ny vahoaka ho an'ny kandidat Rambosalamy Emilien lansomatsara ovy izy a fampiasana n'izany volo zany de tsy maintsy antsoana daholo ny herivelona rehetrehetra eo amin'ny fokontany manomboka any amin'ny fokotiny masiasosa rehetrarehetra any a inona ny olana eto amin'ny fokontany a irahana midinika de atao mangarahara ny fitantarana hoe zao ny zavatra atao a ary minoanareo fa tsy ny fianaka viko na hoe ny société fantatro na iza ndeha anao an'izany fotodrafitrasa zany a fa atao mangarahara ho hita amin'ny vahoaka hoe ianareo hoe tia ny mahavita azy a mba hifanetana tsara amin'ny fiainam-boaka de zay no anaovana an'la izy zany. Resaka hoe fanaovana fotodrafitrasa amin'izao fotoana zao mba tsy fangaroniny any amin'ny kommune de araka ny teny teo hoe tsy endrasako hoe lalàna ivoaka ny amahako ny olana anamavana ny olana any amin'ny fokontany. Misy fokontany eo amin'ny boribory tamin'ny fahefatra zay na ririnina azy de avy ny orana de endrasana lalàna ivoaka ave hoe tia misy lakana ho anareo a atolotry ny solombavam-boaky tya de ampiasana fampiatanany olona satria raha misy marary amin'izany ve tsy maintsy avoaka raha misy teraka tsy maintsy avoaka izy a hoentina any amin'ny tobi-pahasalamana de zany ve de tsy maintsy endrasana hoe lalàna ka zay le hoe nentina fitiavana ny vahoaka manokana mihitsy na maha olona olontsotra anao miara-monina aminao a nanaovanao le fotodrafitrasa fa tsisy idira mihitsiny hoe tsy anjaran'ny solombavam-boaka manao fony fotodrafitrasa fa manao lalàna zay angamba no entina hoe ampasamihafa n'le hoe fanaovana ny lalana sy ny fanaovana ny lalàna. Efa lazantsika teo ny mikasika ny hoe asanjara asan'ny solombavahoaka na zany hoe misy teboka kely tsy de banantsika loatra angamba mikasika ny hoe ahoana fahitanareo nyreto maleo tena be dabe mirongatra ireto zany a amin'ny ary milahatra amin'ny fividiany solombavahoaka raha ohatra ka avy amin'ny atao politika nareo ohatra raha zay mikasika le an'ny indépendanté de manahirany satria ny fanaovanana politika eto Madagasikara dia zay ary zay ny mampiemotra antsika ny pratika politika zany mila miova satria ianao a raha hitondra firenena anao politika de tokony natonka ianao ary natonka ianao a zay natao hoe politicien zany ny atoko tsinona de zao mazava tsara manana projet de société mazava izy omena ny vahoaka manana vision izy manana viny izy manana tanjona izy ary manana olona be dabe masanika ny fokontany rehetra manerana ny Madagasikara ny commune ny région ny distrika ny région zay natao hoe antoko manana olona be rehetra be ianao ary zay a zay programma anasanao zay sala mitimy anao de mazavabe manana ny mapy teo izy ka rehefa tonga eo amin'ny fitondrana izy de efa hoe tia ny programmany de manana ny olona izy anatanteraka azy fa raha indépendant anao lasa tombontsoana manokana ely izy no jerevanao anatin'ly izy rehefa lany ianao hoe ao anatin'izay tsy manana ekipa ianao tsy
tsy manana projet de société ianao, tsy manana vision ianao. Ah, zay mahatonga antsika ho membitra ohatran'izao ao anatin'le izy. Ary izao dia rehefa lany eo amin'ny antemimerapirena ny indépendant tsyrevina dia mivadika. Mivadika azy ao amin'ny mapara HVM, mivadika ty, mivadika MMM, misy ary dia député lany zao anao mapara nalany ianao vao ny HVM mitondra dia zay manaraka ny onjany fotsiny ianao tsisy etika politiky. Vao ny anao mivadika ty ma dia vadika inona indray ianao avy eo ho loatra zany ve ianao azo zany hoe mpamadika jodasy politika zany ve ianao azo ianterana hitondra n'ity fireneny ity zany hoe tokony hipetraka izay mahay ianao zay ny tika zay apetraka zany a raha hitondra firenena zany hoe raha tian-drosy ty fireneny itya dia tokony natoko politika no mivoaka zany hoe hitondra ny firenena olaniana hosolombavam-bahoaka olaniana filoham-pirenena sy ny manaraka rehetrarehetra. Misy azoko anapiana ho an'ny boribory tamin'ny fahefatra dia atao hoe ka hafa mihitsiny satria misy olona anatin'ny antoko zay niaraka nanao ny fifidianana savaranonanto ny primera niaraka taminay a zay député teo aloha dia rehefa nandeha ny primera ary nanaovana taratasy engagement fanarana hoe GRC to a dia tsy mahazo manao indépendant fa tsy maintsy manohana ny candidat tim maresy tsy zany ny zavanisy. Ny zavanisy a dia rehefa resy ny député ampiarinasa tao zay atao antsony olona hoe député Félix dia tsy nanaiky fa lasa nanao indépendant zany no ahitana zany a fa araky ny teniny namana tao a fa le indépendant zany a dia tsy mijery ny tombontsoan'ny antoko mihitsy na mijery ny tombontsoam-bahoaka fa mijery ny tombontsoany manokana efa nifanarahany zay taratasy hoe ka hoana moa no ahafahana mahatoky olona hoe na ny teniny aza zay nifanarahana teo masin'ny filoha Marka Ravalomanana hoe tsy mahazo milatsaka indépendant tsekeny nisy noho izy ny ataony dia lavi ny ahoana ny fomba ividianany olona ohatran'izany na anarahana olona ohatran'izany a dia tokony mba heritreritra izy hoe le indépendant dia tena indépendant tena hoe jodasy politika zay mihitsiny a ary amafisiko eto fa langa daholo ary mpamitabafoaka zay niala atao amin'ny atoko timy ka milatsako indépendant dia miteny hoe nahazo ny tsodrano ny filoha Marka Ravalomanana fa dia zay candidat tim ka 25 a zay ihany a no mahazo ny tsodranony président Marka Ravalomanana. Eo manana minitra vitsy eo sisikana hitondrana ny teny angamba afatra ho an'ny mpanaraka antsika ho amin'izao alina izao. Tsy andiso fanantenana anareo ny lisitra tarihan'ny kandidat Ramosalamy Emilien mitondra ny laharana fahefatra. Ny teniko aminareo dia mbola fotoanan'izao anamafisana sy ny fijerena ny lisitra any amin'ny biroaboko tany rehetra any a amin'ny ao sa tsy ao ary mbola azo ny olona tao a zay efa nametraka ny anarany tamin'ny talohan'ny 15 février no miteny amin'izay zay efa nametraka anarany eka nefa tsy any a azo atao a ny manao an'izany fanamarihan'izany any amin'ny fokontany tadio tsara fa ny fandehananao mifidy a no hitondra ny fandresentsika ary dia aza manaiky rebirebeny olo ianareo vahoaka ny boribory tamin'ny fahefatra fa ny kandida tim zay mitondra ny laharany fahefatra ihany a no kandida nahazo ny tsodranony ray aman-drenintsika dia ny filoha Marka Ravalomanana dia manentana anareo a ho avy maro amin'izany adidi masina izany. Tolo-dalana maro a no oentsika anovana ao anatin'ny antemperapirenina mba hisy fiatraikany a ho an'ny vahoaka raha lany soma tsara sika ry vahoaka nambomanarina eo ohatra ny ho an'ny mpampianatra manokana dia edivantsika ary tsy maintsy ho azotsika eo a le ampitomboana ny andramin'ity forfaitaire de résidence zay 90 ariary hatramin'ny première république ka hatramin'izao a dia tsy nahitsika ho ampitombontsika zany aretivantsika andramin'ity de logement zay 14000 ariary tena tsy possible tsony zany iaina amin'izany andamin'ity décret 7000 ariary zany no azo nyny EPP 10000 ariary nyny CEG ary 14000 ariary nyny lycée ny andamin'ity ihany koa dia hidivana ho an'ny fahasalamana ho an'ireo dokotera sy ny paramedy zay tokony hidivana ny indisy ho an'ireo paramedy ireo a dia ho an'ny dokotera sy ny paramedy koa dia miezaka hiadiny zany a grien de cer zany a isika rehefa eo ohatra zay koa ny lalàna ny tantsaha
zay efa misy mipetrapetraka daholy lalàna ho an'ny ny fananana asa dia efa mipetrapetraka daholy ny tolo dalàna antsika ao anatin'izay ary indrindra lalàna ho an'ny fandriam-pahalemana zay tokony isy poste avancé isam-pokontany eraky ny 31 fokontany eto Ambohianarina dia edevantsika zay koa dia mirary soa sy fahombiazana ho an'ny vahoaka malagasy rehetra indrindra fa ho an'ny vahoaka any Ambohianarina fa efa ny mitokantsika ary efa niaraka ary mbola hiaraka ary hiaraka ifametanana ampandroso any Ambohianarina. Ia isaorana be dabe ny vahintsika tamin'n'ity alina ity tondra izay fanazavana izay zay ampatsahivona moa fa dia candida ho amin'ny fividianana solomavoaka tanterahana tsy hoe ley to amin'ny firenena izy ireo zay tsisa moa zany fa Ramboasalama Eminet candida avy amin'ny Antokotima zay larana fahaefatra izy a ao amin'ny boriboritany fahaefatra ary ny candida Andriamampandry Todisoa izay candida avy amin'ny Antokotima hatrany larana voalohany fa ao amin'ny boriboritany fa enina kosa indray a isaorana ihany koa tsika tany antokantrano a nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany amin'izao faraparany herinandro izao mamy fotoana ho antsika ho an'ny manaraka tany velomaro tompoko.